Vatsim-panahy entin'i Neny Ratovelo Jacqueline. Indro tonga fiadanana ilay fahoriana nangidy dia mangidy nahazo ahy, ary ny fiadananao no namonjenao ny fanahiko tsy hankany amin'ny lavaka fahalevonana, fa narianao te-hivohinao ny fahotako rehetra. Amen. Hivavaka isika tompoko. Mankasitraka mankatelina indrindra ry Andriamanitra Tomponay sy Mpanjakanay amin'ny fitiavanao sy ny famindram-ponao izay arotsaka ao aminay isan'andro isan'andro ka indro vao misokatra ny masonay dia fahazavana sy fahatsarana maro isan-karazany indray no nasehonao anay anehoanao aminay Tompo fa tena tia anay zanakao Ianao. Misaotra indrindra ihany koa Tompo malala amin'ny hery, tanjaka, fahasalamana nomenao anay satria mbola afaka indray izay hihaona am-bavaka aminao eto ankehitriny, afaka ihany koa hidera, hankalaza, hisaotra ary hanome voninahitra ambony indrindra ho Anao fa Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara Ianao. Mangataka aminao ihany koa izay Tompo ô, mba meteza hamindra fo sy hamela heloka anay rehetra e, mba ho afaka amin'ny faharatsiana sy ny tsy fahamarinana rehetra izahay, alohan'ny handraisanay ny hafatrao izay hanazava ny lalanay rehetra ary koa hanisy ny fahadisoan-kevitray rehetra. Koa mba avelao aza Tompo malala ny Fanahinao Masina hameno sy hamonto anay tsirairay avy, hanampy anay handray anay handray Hanampy anay handraisanay ny Teninao ho ampiharina eo amin'ny fiainanay ary koa mba hanazava ny lalanay, hanatsarana izay rehetra zavatra ataonay hahitanay vokatsoa. Mba mandrenesa ihany, mba maneke ihany koa Jesosy malala hanatrika feno anay eto, dia mba fehezo avokoa ny fotoana rehetra Tompo ô. Ny connexion re aza avela ho tapaka mihitsy Jesosy e, fa aoka ny voninahitrao irery ihany no hiseho sy hisandratra eto. Koa izay rehetra tsy avy aminao Jesosy malala dia didianay sahady amin'ny anaranao masina tsy manan-kery avy any Nazareta. Poteho Jesosy a, levony Jesosy a, dory any amin'ny farihy mirehitra afo. Aza avela hanan-kery, aza avela hanam-pahefana fa ho levona ary may mandrakizay any amin'ny farihy mirehitra afo tsy hanana anjara eto. Dia mitenena aza Tompo malala amin'ny fombanao fa efa vonona hihaino anao izay olonao rehetra. Amin'ny anaranao masina sy manan-kery avy any Nazareta Jesosy malala no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia mbola faly miarahaba antsika mpianakavin'ny finoana rehetra ry havana amin'ny anaran'ny Tompo ary faly ihany koa manonona ho antsika tsirairay avy ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ny teny angalantsika fampaherezana ry havana amin'ity maraina ity dia ny filazantsaran'i Luka, filazantsaran'i Luka toko faha-15, ny andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-24. Luka toko faha-15, ny andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-24. Hovakina izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny Teny. Ary hoy Jesosy, Hisy lehilahy anankiray nanana zanaka mirahalahy, ary hoy ilay zandriny tamin'ny rainy, Raiko, omeo ahy ny anjara fananana tokony ho ahy. Dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananany. Ary nony afaka kelikely dia nangonin'ny zandriny ny fananany rehetra, ka lasa nankany an-tany lavitra izy, dia nandany ny fananany tamin'ny fivelomany ratsy tany. Ary rehefa lany avokoa ny fananany rehetra, dia nisy mosary mafy tamin'izany tany izany, ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany, ary dia nirahiny tany an-tsaha hiandry kisoa. Ary satriny hameno ny kibony amin'ny voankazo fihinan-kisoa, fa tsy nisy nanome azy. Ary raha nody ny sainy dia hoy izy, Indrisy, maro ny olona karamain'ny raiko manan-kanina be dia be, fa izaho kosa maty mosary eto. Hiainga aho dia hody any amin'ny raiko ka hanao aminy hoe, Raiko, efa nanota tamin'ny lanitra tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony, fa ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao aho. Dia niainga izy ka nankany amin'ny rainy. Fa raha mbola lavitra izy, dia tazan'ny rainy, ary onena azy izy ka nihazakazaka, dia namihina ny vozony sady nanoroka azy. Ary ilay zanany nanao taminy hoe, Raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy ny tany teo tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony. Fa rainy kosa nanao tamin'ny ankizilahiny hoe, Alao faingana, alao haingana ny akanjo tsara indrindra sy ary akà ampiakanjoy azy, ary asio peratra ny tanany sy kapa ny tongony, ary ho ento ety ny zanak'omby nafahy ka vonoy, ary aoka isika hihinana sy hifaly. Fa ity zanako ity anie efa maty fa velona indray, ary efa very fa hita indray. Dia nifaly izy. Amen. Raha ny mahazatra antsika tokoa ry havana, rehefa mamaky ity andinin-tsoratra masina ity isika dia mazàna ny hoe tantaran'ilay zanaka adala foana ny ao an-tsaintsika. Tena marina tokoa izany an! Saingy ny zavatra misongadina eto indray ankehitriny dia ilay hoe ny fitiavan'Andriamanitra Ray antsika zanany sy ny famindram-pony amintsika. Tena marina tokoa aloha fa miharihary tanteraka mihitsy ny fahadalana vitan'ity zazalahy ity eto, raha ny fiaraha-monina jiosy mantsy no jerena, satria azo lazaina hoe naka an-keriny ny anjara fananany tamin'ny rainy izy raha nanao hoe, Omeo ahy ny anjara fananako fa handeha aho. Eo amin'ny anivon'ny fiaraha-monina jiosy tokoa mantsy ry havana dia tena manana anjara fananana avokoa ny zanaka lahy rehetra, fa izao, Ny zanaka lahy matoa irery ihany no tsy mahazo miala eo anivon'ny tranon'ny ray aman-dreny mba hamelo maso ny anaran'ny ray. Ny zanaka lahy sisa aty aoriana kosa dia mahazo ny anjara fananany ihany koa saingy tsy mahazo mijanona eo amin'ny rainy intsony izy fa tsy maintsy mandeha rehefa feno taona. Dia teo indrindra no nahadiso an'ity zazalahy ity nitondra tena toy ny adala tanteraka. Angamba noteren'ny fiainana angamba ka tsy nahandry ilay fotoana tokony hialany eo anivon'ny ray aman-dreny fa tonga dia niteny tsy am-piheverana hoe Raiko, omeo ahy ny anjara fananana tokony ho ahy, fa handeha aho. Inona moa ny anton'izany? Satria tsy zakany intsony ny niaina teo ambany fifehezan'ny ray aman-dreny, toa voageja mafy loatra, toa tery tsy misy fahalalahana mihitsy, tsy afaka manao ny sitrapony izy fa mahatsiaro voafehy loatra. Raha ny marina dia diso hevitra tanteraka anie ity zazalahy ity e! Tsy tokony hangataka ny anjara fananany akory izy satria zohin'ny zanakalahy tanteraka mihitsy rehefa tonga ny fotoana tonga mahafeno taona azy ahazo ny anjara fananany. Ary teo indrindra ny fahadalana lehibe nahazo ity zazalahy ity, tsy nahandry tantana fa diso maika loatra hiaina amin'ny fahalalahana, tsy misy mpifehy, tsy misy mpananatra fa nanao izay tiany rehetra atao, nanao izay danin'ny kibony. Ary tsy izany ihany koa ny fahadalana vitany an, fa mbola teo ihany koa ilay fitiavany handanindany foana tsy ampiheverana ny anjara fananany. Tsy nihevitra ny ampitso sy ny ho avy mihitsy izy fa na koa mba nitsinjo ny vodiandro merika ho avy fa nanao tobaka ny mananjara ary nirobaroba fatratra. Noho izany dia tsy mba nanana izay hiatrehiny ny ho aviny mihitsy ity zaza ity fa tafalatsaka tanteraka tao anaty fahantrana izy, izany hoe niara-nihosina tamin'ny kisoa tao anaty vala kisoa, nifandrombaka sakafo tamin'ny biby sady nihosom-potaka tanteraka. Azo lazaina mihitsy hoe tena niaina tao anatin'ny fahantrana lalina dia lalina tokoa izy. Teo anatrehan'izany hamafisam-piainana tsy maintsy niainany izany anefa dia Tonga saina ihany izy ary nahatsiaro fa tena diso lalana tanteraka ka dia nanenina mafy tokoa. Na izany aza anefa dia mbola mampalahelo ihany satria angamba noho ny fahamaizany ihany diso tafahoatra dia hoe hiala ao amin'ilay toerana feno fahantrana dia tsy nahandry ny fandaminana na ny fitantanan'ilay rainy intsony izy fa efa nanomana tao an-tsainy tao avokoa ny programa rehetra tokony hataony mba hahazahoany famonjena dia niteny izy dia niteny izy hoe, Dada ô, efa nanota teo anatrehanao aho, ary tsy mendrika akory ny atao hoe zanakao, fa ataovy tahaka ny iray amin'izay karamainao aho. Ary tsy mahagaga ry havana raha toa nihevitra izany ny sainy mba hahazahoany famonjena, satria ery amin'ny andininy faha-17 ery izy dia niteny hoe, Indrisy, maro ny olona karamain'ny raiko no mihinana sakafo ara-dalàna, kanefa izao ity maty mosary eto. Noho izany dia hitady hevitra aho mba handraisan'ny raiko ahy hiasa ao aminy tahaka ireo mpiasany maro dia mba mihinan-kanina bebe kokoa aho. Mampalahelo anefa ry havana fa diso hevitra tanteraka ity zazalahy ity izany satria n'iza n'iza miantehitra ny heriny, n'iza n'iza miantehitra amin'ny fahaizany sy ny fahalalany dia ho zava-poana izay rehetra ataony, tsy hahita vokatsoa izy, Tsy hahita fahombiazana na famonjena ihany koa, araka ny tenin'i Jehovah ao amin'ny Jeremia toko faha-17, ny andininy fahadimy manao hoe, Voaozona izay olona mahatoky olona sy manao ny nofiny ho sandriny ka miala amin'i Jehovah ny fony. Tsarovy mandrakariva ry havana fa n'inon'inona fahamaizantsika hahita famonjena izany, ny fahaizantsika, ny fahalalantsika, ny herintsika izany akory dia tsy mahefa na inona na inona mihitsy raha vao misaraka amin'Andriamanitra isika, fa tsy maintsy hiraviravy tanana foana isika satria efa tenin'Andriamanitra tokoa izany. Tsy filam-boatsiary anie ry havana no no nanaovan'Andriamanitra izany teny fitiavana izany rehetra izany e, fa tena fitiavany antsika mihitsy mba tsy hisaraka amin'ilay loharanom-pahasoavana mihitsy isika, ary Izy no tiany hianteherantsika amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika. Eto an, noho ny fahamaizan'ilay zaza ihany hiala amin'ilay fahantrana lalina, dia adinony tanteraka mihitsy fa Izy anie ka mbola manana zo feno maha zanaka azy e! Ny rainy koa tsy mba nandroaka azy rahateo fa nanaiky fotsiny ny hetahetany mba handeha. Noho izany dia azo antoka tsara ry havana fa tsy tsy tezitra aminy mihitsy ny rainy ary tsy miova koa ny fitiavany an'io zanany io. Ary dia voamarina tokoa izany satria na dia teo aza ny fahadalana nataon'ilay zanany lahy dia tsy araka ilay noheverina mihitsy ny zavatra nitranga rehefa tafahoana soamatsara izy mianaka. Tsy ilay zanaka nanao fahadalana mihitsy indray no nanantona sy nifona tamin-drainy, fa ilay rainy be fitiavana no nihazakazaka am-pifaliana tanteraka nanatona sy namihana an'ilay zanany. Ary tamin'izany fotoana izany koa dia hita koa fa tsy ireo teny izay efa noheverin'ilay zazalahy hotenenina no voalazan'ny vavany, fa tena teny hafa mihitsy manao hoe, Raiko ô, efa nanota teo anatrehanao teo anatrehanao aho, fa tsy mendrika intsony ny atao hoe zanakao. Tohina tanteraka ny fon'ny rainy nandre izany, ka na dia feno loto sy nihosom-potaka tanteraka aza ilay zanany, maimbo tsy mendrika ho fihinina akory raha ny maha olombelona raha ny maha olombelona no jerena, dia tsy izany no ny zavatra niseho teo amin'izy mianaka satria nahery mafy loatra e! Nahery mafy loatra ilay fitiavan'ilay rainy ny zanany. Koa n'inon'inona ditra ny sy fahadalana vitan'ity zanany ity, n'inon'inona fahalotoana vokatry ny zava-bitany dia nofihininy mafy foana ilay zanany sady norohiny. Ary tsy izany ihany fa mbola nampiakanjony ny akanjo tsara indrindra izy, nasiany peratra ny tanany, nasiany kapa ny tongony, dia namonoany zanak'omby nafahy mba hifaliany sy hanaovany fety miaraka amin'ireo ankizilahiny maro, satria hoy izy hoe, Ity zanako ity anie ka efa maty fa velona indray, ary efa very fa hita indray. Tsarovy mandrakariva ry havana fa Ilay Andriamanitra ivavahantsika io anie ka tena tia antsika tanteraka mihitsy e! Tsy manery antsika, tsy mba manery antsika amin'ny safidintsika izany mihitsy Izy, fa omeny safidy malalaka antsika amin'izay tiantsika. Hita eto amin'ity tantara ity tokoa mantsy fa na dia nalahelo mafy aza Izy tamin'ny fanapahan-kevitry ny zanany dia tsy nanohitra Azy mihitsy Izy fa navelany handeha malalaka ilay zanany lahy. Kanefa noho ilay rainy be fitiavana loatra sady be indra fo dia tsy tsy niteny fahatezerana tain'ilay zanany izy fa mbola tenim-pitiavana ihany no nasetriny azy manao hoe, Mandehana aza raha izay no tianao e! Kanefa raha miverina amiko ianao dia tsy hamboanao aho fa mbola ho raisiko ihany ianao raha mitandrina ny didiko sy mankatò azy. Tsy ho an'ity zanaka adala ity ihany ry havana izany teny mamy sy feno toky ary fanantenana nomen'ny Tompo azy izany fa ho antsika rehetra izao mihitsy e! Izay ho antsika rehetra izay vonona tanteraka hiverina amin'ilay Andriamanitra be fitiavana ary koa hitodika hivoha ny fahotantsika rehetra ka hanao safidy matotra isika ho tia, hanaja ary hankatoa ny sitrapon'Andriamanitra rehetra. Amen. Hivavaka isika. Menatra sy mangahiahy tanteraka izay Tompo malala eo anatrehan'ny fitiavana sy ny famindramponao tsy manam-paharoa asehonao aminay zanakao isan'andro isan'andro. Satria zinona moa izahay eo anatrehan'ny fahalehibiazanao e? Zinona izay eo anatrehan'ny voninahitrao sy ny fahefana feno izay anananao? Kanefa ahariharinao aminay isan'andro isan'andro tokoa fa mandefitra aminay foana Ianao. Tsy man, tsy mba manery anay amin'ny safidinay Ianao fa avelanao izay hanao izay heverinay fa mahasoa anay. Ary eo anatrehan'ny fahadalana vitanay, ny fahadisoan-kevitra raisinay, dia tsy mba nitana fahatezerana taminay izany mihitsy Ianao, fa mbola tenim-pitiavana mandrakariva no asetrinao ny ditranay, asetrinao ny fahadalana vitanay ary ny fahadisoan-kevitra eo am-panarahana Anao Jesosy malala. Tsapanay isan'andro tsan'andro tokoa anie Tompo ô, fa lavitra ny fisainanao izany hoe hanilikilika anay izany, satria tsy mahafoy anay zanaka ho very izany mihitsy Ianao na dia iray aza, fa tianao avokoa izay rehetra handova ny lanitrao. Eny na dia mihanjahanja eo anatrehanao aza Tompo ny tsy fahatahoranay Anao, ny tsy fankatoavanay ny didinao, fa izay tianay sy heverinay fa mahasoa anay ihany no ataonay, dia fantatray fa tsy mba mitana alahelo aminay izany mihitsy Ianao, fa mbola miezaka mandrakariva ny mamerina anay ao am-balanao. Mifona Aminao izay Tompo malala o! Mibabokelika eo anatrehanao rehefa nanao izay ratsy indrindra teo anatrehanao, nanao izay rehetra fahotana nandatsaka ny ranomasonao. Koa mamelà ny helokay Jesosy ô, dia mba ampio izay amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina hahavita hiverina tanteraka aminao ka hanavao ny fanoloran-tenanay indray eo anatrehanao, fa raha mbola velona koa izay sy ny ankohonanay dia ho tia Anao, hanaja Anao, hanatanteraka ny sitraponao. Mangataka ny famindramponao izay Jesosy malala, tazomy mafy rehefa tsy mahatana Anao e, fa maniry indrindra ny izay hiara-dalana aminao amin'ny andro rehetra sisa iainanay. Amen. Raiso ny tsi-dranomasina avy amin'Andriamanitra Raintsika. Andriamanitry ny fahasoavana rehetra, izay efa niantso antsika ho amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'i Kristy. Rehefa niaritra fahoriana vetivety isika, dia Izy no hahatanteraka sy hamporona ary hampitoetra antsika. Ho Azy anie ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Aoka isika hery ry havana fa mahery loatra tokoa ny fitiavan'Andriamanitra Raintsika antsika. Amen.